RTN kiasy. RTN moa zany tsara sady mame fafampo fa aza miala amin'ny RTN tsika atao mahajanga. Le RTN aloha kiasy ewa mahafinaritra zany mitandreny anazy. Aza miala amin'ny RTN. RTN zala kiasy. RTN zala tsara RTN. Navrana Besanofa Haïko, V-Top DJ célébrer 8e anniversaire. Réveillon Pentecôte avec l'artiste Lionel en live. Samedi 8 juin 2019, à la promenade au bord de la mer. Au programme, première partie, Urgem Mascado Bojo. Deuxième partie, Lionel en live et Rabarabo Morceau Vovo Nectaloua. Qui est souvent foyé comme la velo ambiance mer comme Lionel dit, Sarah Luota. Troisième partie, 100% ambiance discothèque, jusqu'à Marandrai. Qui Corano, Sambian Funiani. Au platine, DJ Loi, DJ Ray William, DJ Doki, DJ Lion. Invité spécial, DJ Yann. Tamatav, qui est Samia Mamoto programme Diel Bonheur. Faré sa jambe Réveillon Pentecôte samedi le 8 juin 2019 à la promenade au bord de la mer. Niara Kamni Lionel en live à partir de 21h, 6 000 jusqu'à Marandrai. Pafa 6 000 lariari. Partenaire Orange, double clic, boisson Morabé, sécurité assurée. Anniversaire V-Top DJ You Match UI. Cours CPE Mahajanga. Dimapolo metatra miala ny bureau fokotany Mangarivotra sy annexe Ambohi Mandamina eo amin'ny plaque Barday manolotra ho anao. Nodimandro omaly alatsinainy fahatelo ny volana jona tany amin'ny Nosy La Réunion ny pasteur Ernirina Jasmin izay filohan'ny fiangonana adventiste aty amin'ny faridranomasimbe indiana. Zazarano sahaby eo amin'ny 7 volana no hita faty teny amin'ny village touristique omaly alatsinainy fahatelo ny volana jona. Se fokotany iray tao amin'ny commune ambanivohitra Ambondromamy no nisy nanafika ka voatifitra teo amin'ny tongony. Nanao tatitra tamin'ireo diaspora malagasy ny filoham-pirenena Andrajoelina ary nanambara fa sahitaky ny Iselpars. Talata faefatra ny volana jona taona 2024 manolotra ny araba ho antsika rehetra izay manaraka ny radio telenaka amin'ny ity atoandro ity fotoana ny fampahalalam-baovao no iarako aminao koa manasana ampanajana mba anjoy ny fotoanantsika hatramin'ny farany. Anomboantsika ny vaovao amin'ny ity atoandro ity dia vaovao mampalahelo avy eo anivo ny fiangonana adventiste. Namoy olomanga ny fiangonana adventiste maneran-tany indrindra fa ny aty amin'ny ranomasimbe indiana. Nodimandry ny alatsinainy fatelo ny volana jona lasa teo ny pastora Jasmin Ernirina filohan'ny fivondronam-be ny fiangonana adventiste aty amin'ny ranomasimbe indiana. Hoarantsika ny fampifantarana ny pastora. Nodimandry teo amin'ny faha 12 taona ny pastora Ernirina Jasmin filohan'ny fiangonana adventiste aty amin'ny faridranomasimbe indiana rehefa tsy salama ka noentina nitsapitena tany La Réunion. Izy dia efa pasteur ny fiangonana adventiste tao amin'ny Nosy Maurice, efa président ny fédération ny fiangonana adventiste tao Geselle ihany koa. Nahazo ny mari-pahaizana CPE tao amin'ny école adventiste teto Mahajanga ary ny baccalauréat kosa tao amin'ny lycée Philbert Sranana teto Mahajanga hatrany. Manana ny mari-pahaizana licence en théologie, nianatra tao amin'ny université Newbold College tao Angleterre ary nazahoany ny mari-pahaizana doctorat en théologie sy ny master en management. Namela manantena iray izy sy kamboty anankiroa. Amin'izao fotoana izao dia mbola any La Réunion nofo mangatsikany ary hoentina tia Mahajanga. Ny mpiasa rehetra ato amin'ny radio telenaka dia marahory tanteraka amin'ny fianakaviany ny pastora Ernirina Jasmin. Izay ny amin'iny fa hoarantsika miandalana eo ny fandaram-potoana rehetra amin'ny fahatongavan'ny nofo mangatsikany eto Madagasikara. Anizatsika ny fotoana amin'ny ity atoandro ity ny sehoana tranga mpiaramonina mampalahelo ny teo amin'ny village touristique ny Mahajanga omaly tolakandro. Nisy nanary nisy zazarano izay narin'olona teny amin'iny sisin-dranomasy ny village touristique iny. Hoarantsika ny fampifantarana izay rehetra izay iarana amin'ny sitraka Rarin-Jatovo.
zazamena vavy sahaby eo amin'ny 7 volana ankibo teo no nisy nanarika hita faty teny amin'ny village touristique ny alatsinainy fahatelo ny volana jona taona 2024 atoandro teo. Olona mipetraka eny amin'ny manodidina ny 40 iny no nahatsikatra io fatin-jazakely io tamin'izay fotoana izay ka niantso ny tompona raiky pokotany. Nisy mo zavatra ratsy nandalo eto amin'ny village eto misy zazarano zay hitanay eto nanantsony olona anay antarivy ka zaravany asa amin'ny 12 no natsony olona ka tonga nijeran'ilay izy telefony atsapy masy ka mifanao gazety aloha zany zao tonga eto manbe masy zany zao mbola andrasana herinandro lasa raha zay vao nisy teo nalevina voatsela dia ohatr'izay koa zany ty koa zany zao vao sy fandohana ohatra ny ataon'olona fanariany zavatra fotsiny ty village ty amin'izao fotoana. Ny tompona raikitry ny fokotany izay nisolo tena ny se fokotany ny mangarivotra indray avy eo no niarany salata amin'ireo mponina nampiakatra ny razana. Avinanarato zao dia matazana anazy io mahita an'le zazarano président teny misy zazarano izy nanarato any tsamibingo any zao dia tonga zany zao dia président teny io ozy izy fa misy zazarano dia so dia azon-drano dia loha taritina ambonimbony ity izy zay mba ilatsaka dimy zany amason'ny président zao vao tonga avinanarato natazina izy io zao tsy nafantatra aloha mombamomban'izy io. Tamin'ny fotoana nahatongavanay teny an-toerana tamin'ny fotoana io dia mbola ireo fokon'olona sy ny tompona raiky pokotany ihany no niara-ny sala ny karakara ny razana. Izay ny amin'iny fa vaovao ny tsy fandriampahalemana kosa indray nisehoana fanafiana amin'ny tampiadina ny tamin'ny commune Ambondromamy ka se fokotany iray nola sibatra tamin'ity fanafiana ity naratra mafy ilay se fokotany ary rehefa manaraka fitsaboana aty amin'ny hôpital be ny Mahajanga sitraka no mitondra ny fanampanazavana. Voatifitra teo amin'ny tongony ary tsy afa-mandeha amin'izao fotoana izao ny se fokotany iray ao amin'ny commune ambanivohitra Ambondromamy. Ny alarobia fa 7 ny volana Mey taona 2024 lasa teo no nisy nanafika izy ireo tokony tamin'ny 7 ka navoatifitra azy. Teo amin'ny barazy zay dia misy olona tao ambadiky ny tranonay monongona tsy fantatra dia zany efa tsy nahita an'ilay olona fa mivadiky mivoaka farany avy tao mahita azy dia nanontany misy olona eo afarany dia niteny moa zaho hoe izy angareo dia tsy niteny dia niteny fanondrony any hoe izy angareo dia niaraka tamin'iny zany tsangana tonga dia pobasy ninazy tany amin'ny tongotrako mivoaka mivavany ndraiky fa tsy misy ninona ny tompoko satria izay mipetrapetra zay niandro moa mafana izay menihira amin'ny radio card manjafandrifa Facebook amin'ny telefona dia tsisy ninona mihitsy na ny tranonay ary tsisy zavatra nalaindreo tao rehefa nandeha zany le pobasy dia voa dia niantsy vonjy satria zany mipitika eo amin'ny ataontsika hoe 5 metre eo mipitika dia mbola tafitsangana dia nilefa sady niantsy vonjy. Efa mandeha aman-taonany izao no nitondrany fokotany io ary tsy manana olana teo amin'ny fiarahamonina izy. Tsy manana problème tompoko amin'ny fiarahamonina fa io ny fiainana zany tsy maintsy misy foana manentsika herintaona amin'izao volana izao tany Ambalia herintaona tamin'ny 17 Mai 2019 andian'olona maromaro mirongo basy no nanatanteraka izao asa ratsy izao raha nambarany mbola manaraka fitsaboana eny amin'ny hôpital be Androva moa izy amin'ny sika miteny izao. Fa misy ny filazana zay voray eto amin'ny sampana fampalalam-baovao amin'ity atoandro ity hovakintsika zany filazana izany afatra avy amin'ny filohan'ny division adventiste aty Afrika ry prefanantenana malala fianakavimbe eto anivon'ny fimondronambe ny fiangonana adventiste ranomasimbe Oceane Indiane amin'ny fo mavesatra sy feno alahelo no anambarana amintsika fa ny pastora Ernirina Jasmin filohan'ny fimondronambe Union misy antsika dia niala sasatra ao amin'ny Kristy ny folakandro ny alatsinainy fatelo ny volana jona 2024 teo tao amin'ny hôpital ny Nosy La Réunion. Ny antsipriany rehetra momba ny fandevenana dia ambara amintsika manaraka eo tiany sotra tsika rehetra fanoanana ambavaka indrindra ho an'ny fianakaviana izay ny dompaorina. Filazana veonivon'ny mpanoana ny Omgu fadimy volana jona 2024 fadimy volana jona 2024 feno telo taona izay no nalasa ny Omgu izay fans club ny Enga eto Mahajanga dia faly manasantsika rehetra hiara ombombavaka aminay
amin'ny lamesa fa tsy arovana n'izany fa telo taona nalasany Rabesaiky Guillaume na i Omgi izay atao amin'ny akary fomasin'i Jesosy tsara mandroso amin'ny alarobia fa 5 ny volana Jona amin'ny enora sasany arivo. Manasantsika rehetra ihany koa izay maniry iditra ao amin'izany fans club izany. Misaotra anao sady namaly ny antsonay. Misaotra tompoko. Manaraka ny filazana avy eo anivon'ny orinasa Jirama na ny jiro sy rano malagasy. Ny Jirama dia maneho tona fialantsiny amintsika mpanjifa noho ny fatapahany herinaratra ao amin'ny fokontany Belinta Grand Pavois nanomboka omaly fa 3 volana Jona 2020. Ny olana dia mety ho voava ao anatin'ny fotoana fohy satria efa eo ampitadiavana vahaolana rehetra ireo tompon'andraikitra eo anivon'ny orinasa Jirama. Misy ihany koa ny filazana amin'ny teknisianina ambadika ao arantsika. Filazana manjo amin'ny finoana ny fitsanganana maty amin'ny alahelo lehibe no ilazana aminareo tapaka sy namana rehetra hafana fa nodimandry tany amin'ny Nosy La Réunion ny pasteur Ernirina Jasmin filohan'ny fiangonana Adventiste ato amin'ny ranomasimbe Indiana. Ny manao filazana dia ny vadiny Ernirina Margerie, ny zanany Ernirina Uriel, Ernirina Yasmina, ny prêtre-po aminy Hermanitra Lila, Herman Jania, Ranaivo Manuel Miriam Voahirana, Hermalala Melkizadek, Ertina Solomon, Erniana Tiaslofimanga Nataty. Ny fandaram-potoana dia ampafantarina eto ihany miankina amin'ny fahatongavan'ny razana itan'ny razana. Fitsaboana 2020 médecine traditionnelle malagasy eto Mahajanga miaraka amin'ny Dr Vincent tradipraticien de Madagascar pikambana ao amin'ny ANTM mitsabo ireo aretina mitaiza ela amin'ny alalan'ny zavamaniry sy ny massage na otra mampiasa ilay appareil spécial izay mahasitrana aretina maro. Ny toerana ahitana ny médecine traditionnelle dia ao Tsaramandroso ambany avaratry ny lycée privé Lovasoa. Mitoy hatramin'ny faran'ny taona 2024 tsy tapaka ny fitsaboana. Mariana fa mivarotra ilay baume masay izay manasitrana ny mangotsongotsika amin'ny vanitaolana, ozatra, sinusite, vavony, sery, rhumatisme, aretinify, fery sy ny sisa. Tena aingam-piasa io baume masay io rehefa ahositra manify amin'ny faritra Marary ao anatin'ny 3 na 4 minitra. Alohany ansorana ny baume masay dia sasao amin'ny rano matimaty ny faritra Marary fa hosorana manifinify izay. Ho hitanao koa ny fahombiazan'izany baume masay izany izay efa nampiasain'ny olona maro nandritra ny 10 taona any. Point de vente ny baume masay dia ao Tsaramandroso ambany avaratry ny lycée privé Lovasoa ihany. Misokatra ny maraina amin'ny 9 ora ka hatramin'ny 12 ora ary hariva amin'ny 2 ora ka hatramin'ny 10 ora. Azonao antsona ny 032 74 081 27 033 68 092 14 034 65 635 13 mandray Marary isanandro. Amin'ny alahelo lehibe no ilazana ny namana sy tapaka avana fa ny ava-malalanay raha zafin-dravao Suzanne dia natsondray odiany aminy ny 4 volana Jona ataona 2024 tamin'ny 3 ora sasany maraina. Hoy ny zanany raha zafi-malala Joséphine sy ny zanany raha kotondray ny Samuelson sy ny vady aman-janany ny zafiny sy fianakaviana iray manontolo. Ny razana dia iareta tory ao amin'ny tranon'ny zanany ao Ambalavola secteur 5 ao anaty lakoron'ny Maman Coco ambanin'ny bara W taloha Anioal ka hoentina ny tanindrazany amin'ny Tiavato tsinjony ambositra raha pito tolakandro ialana tsindro izay tsy tratrantso noho ny afenondrano be loatra. Ny asa sosialy nataon'ny fikambanana Gaskarana eto Mahajanga no anizantsika ny fotoana na ny azoi no afantarany be sy ny maro azy. Tamin'ny fokontany fifio indray no nidinany ity fikambanana Gaskarana ity ny sabotsy lasa teo. Tahaka ny mazatra moa dia eo hatrany fizarana sakafo ho an'ireo ankizy sy ny be antitra.
ho an'ny be antitra manokana dia nisy ihany koa ny fizarana ny lamba fitafy mafana tamin'ny fotoana io ho arantsika ny fanampanazavana. Mitoy ny asa sosialy tanterahany fikambanana Gaskarana eto Mahajanga amin'ny alalan'ny fizarana sakafo, zava-pisotro sy ny lamba fitafy mafana. Ny sabotsy voalohany volana jona teo, anjara ny fokontany fiofio no nanaovana izy ireo ny asa sosialy ka tao amin'ny EPP fiofio no nandraisana sy ny zarana ny sakafo rehetra. Fisaorana lehibe no azoko lazaina amindreo satria zava-dehibe zao faly fonay eto fifio rehetra be antitra sy ny zanakanay fa misy mpanohana zay amin'izao fiainana sarotra zao ka dia misaotra andreo tompoko enganereo mba azy zavatra edana andreo koa ireo mpanome. Misaotra betsaka amin'ny zanatany karany nagnameo sakafo zahay sy ny akanjo mafana. Misaotra betsaka aingany mito lalandava zao ataraka fahasalamanjare dia mazay hoe zay irina. Misaotra be ny zanatany karana fa na ny malagasy aza fa misy manohana anay karan'izao fa dia misaotra indrindra engany Andriamanitra manakarepahasoavana hanampy azy. Nahazo lamba mafana dia nahazo sakafo be le saiky. Voko misy. Misaotra ny teratany zanatany karana zay fa tena voko be mihitsiny. Nahafapo le sakafo. Taorian'izay nitozana tamin'ny fizarana lamba fitafy mafana ho an'ny be antitra ety etsika ety. Ahoana ary ny fahitana izy ireo ny asa sosialy sy ny asa soa zay tanterahany fikambanana Gaskarana eto Mahajanga. Ny solotena niponina nitondra ny teny fisaorana teto ny sefo fokontany fiofio Andriamatora Kotonirina Samson. Eto izay dia misaotra ny association karana zanatany zay tonga eto aminay eto ny azoia mame sakafo an'ireto vahoakanay reto. Engany mba lavandro iainana izy ireo ary androso mandrakariva ny fikambanandreo. Voky ny zaza, voky ny beantra nazo lamba ihany koa ary rano fanaovandreo sasoa teto amin'ny fokotany dia mbola mitoy ary engany itoy mandrakariva dia misaotra azy ireo izay. Sady manao asa sosialy no mampianatra ny fikambanana Gaskarana ka nisy tamin'izany ny fitondrana ireo mpianatra ny aran'izara ny sakafo ary nanatanteraka ihany koa ny asa sosialy izay fanao ny ity fikambanana ity. Ahoana ary ny fihetsepo-ny reto mpianatra reto ny arananao ny asa sosialy tamin'ny fikambanana Gaskarana. Le fahitainay izy zany tena tsara ny organisation sady c'est la première fois zany zay navy teto dia ny invitena dia tena impressionné zay mahita le olona antitra zazakely avy mandeha maka sakafo aty. Tena mampieritreritra hoe te hampandroso firenena, te hanome zaka an'le tsy manana, tena mampalahelo le izy. Izay eto amin'ny SGAM zany mbola vonona ny hanampy ny zanatany karana ohatra hoe misy asa soa ataon'izy ireo mbola vonona hatrany zay. Manao fahitanareo le asa nataon'izao? Nafinaritra nahita ny vahoaka sahirana nanampy an'izy ireo. Dia hoe tsy voatery hoe manana zay vao manampy fa zay kely tanany. Tsy mijanona eo ny dio an'ny fikambanana Gaskarana ka anjara ny fokontany hafa indray amin'ny herinandro avy izao. Vaovao eo amin'ny fanabeazana kosa indray efa nivoaka nisan'ireo mpiadina amin'ny fanadinam-panjakana BPC raha ho antsika atao anatin'ny fari-piadidia mpampianarana Mahajanga voalohany no resana amin'ny fahasivy ka hatramin'ny 12 ny volana septambra ho avy izao mantsy no anatanterahana ity fanadinam-panjakana BPC ity. Fanampanazavana mahakasika an'izay hoentiny Anise Rasmandimby. Miisa 510 ireo mpiadina anala ny fanadinana ara-panjakana BEPC eto amin'ny fari-piadidia mpampianarana Mahajanga voalohany amin'ny ity taom-pianarana 12 sy 7 ity raha ny antotanisa azo avy amin'ny fari-piadidia mpampianarana Mahajanga voalohany. Ireo rehetra ireo mitsinjara amin'ny foibe mpanadinana izay misy eto Mahajanga. Ho an'ny foibe mpanadinana CEG Tsararano ahitana mpiadina 7 sy 900
tsy njaraina amin'ny efitrano fianarana miisa 10 izay misy ao an-toerana. CEG Antany Malandy misy mpiadina 520. Efitrano fianarana tokana no ametrahana azy ireo. Ny ao amin'ny foibem-panadinana CEG Ampisikina ahitana mpiadina 520. Tsy njaraina amin'ny efitrano fianarana 720 izy ireo. Marina fa ny CEG Ampisikina dia manana ny annexe EPP fiarovana manampy azy. Ny ao indray dia misy mpiadina 770. Aparitaka amin'ny efitrano fianarana miisa 720. Ny foibem-panadinana CEG Charles Renel manana mpiadina 320 iatrika ny fanadinana ara-panjakana BEPC. Ireo rehetra ireo tsy njaraina amin'ny efitrano fianarana miisa 220. Ny CEG Amborovy kosa ahitana mpiadina 320. Aparitaka amin'ny efitrano fianarana 20 izy ireo. Ny CEG Mahabibo 170 ny azony mpiadina analany fanadinana ara-panjakana BEPC. Ny CEG Mahabibo mpiadina 170 no anala ny fanadinana ara-panjakana BEPC ao amin'ny toerana io izay aparitaka amin'ny efitrano fianarana 20 izy ireo. Ny lycée Philbert Tsiranana manana sous-centre Notre-Dame sy sekoly Saint Gabriel. Ho an'ny lycée Philbert Tsiranana manokana 50 ny isan'ny mpiadina. Izy ireo dia tsy njaraina amin'ny efitrano fianarana miisa 30. Ny ao amin'ny sous-centre collège Notre-Dame mpiadina 700 manana efitrano fianarana 20. Ary ny sous-centre collège Saint Gabriel 170 ny mpiadina anala ny fanadinana ara-panjakana ao amin'ny toerana io izay tsy njaraina amin'ny efitrano fianarana miisa 20. Manomboka ny 7 ny volana septambra hatramin'ny 12 ny volana septambra izao no anatanterahana ny fanadinana ara-panjakana BEPC eto Madagasikara. Nanomboka ny 14 ny volana janoary hatramin'ny 17 ny volana april ny fisoratana anarana ho an'ireo mpiadina andray anjara amin'izany fanadinana ara-panjakana BEPC izany raha ny tamin'ny titom-pianarana ity no resahana. Iray volana ankizy ny volana Jona fandraisana andraikitry ny rehetra antoko ny fiarovana ny ankizy amin'ny herisetra. Izay no lohevitra noraisina amin'ity taona ity mandritra izay iray volana ny ankizy izay. Hoisy ny hetsika maro samihafa izay hoentina anamarena izany raha ny fanambarana nataony ny tompon'andraikitra. Ho arantsika ny fanampanjavana iarana amin'ny Judith Rakotovao. Ny tombo ny tany herisetra mpahazo ny zaza tsy ampy taona tato anatin'ny 3 taona raha ho an'ny faritra Boeny. Zaza 4 ka hatramin'ny 14 taona no tena lasibatra ary vehivavy ny ankamaroany. Hojerena manokana ny herisetra mpahazo ny zaza amin'ity volana Jona iray volana ankizy ity ho an'ny taona 2024 izay nomena ny lohahevitra hoe fandraisana andraikitry ny rehetra antoko ny fiarovana ny ankizy amin'ny herisetra. Mandritra ity volana Jona ity no anomezantsika lanjany manokana ny mahazava-dehibe ny fanajana ireo zon'ankizy sy ny fiarovana azy ireny amin'ny karazana herisetra. Ary koa ny fandraisany rehetra ndraikitra miaraka anamafy ny fifanomezan-tanana amin'ny fiarovana ny ankizy. Arovan'ny lalàna manan-kery eto Madagasikara ny zon'ankizy ary lahampahamena ny adiny atao amin'ny herisetra atao amin'ny vehivavy sy ny ankizy. Ny fankalazana ny iray volana ho an'ny ankizy eto amin'ny faritra dia atomboka amin'ny 12 ny volana Jona. Izay andro iraisam-pirenena natokana ho amin'ny ady amin'ny fampiasana ankizy. Isy ny karnaval lehibe atao eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga. Ary ny 15 ny volana Jona sy 9 ny volana Jona izay mandritra ny tournoi soccer atao eny amin'ny village touristique dia isy ny fanetanana isan-karazany sy fanehoana ny mahazava-dehibe ny fisian'ny tambazotra fiarovana ny ankizy ary fanehoana ireo andraikitra ny toerana mandray an-tanana ny ankizy hiarany herisetra. Ny herisetra ara-pananana no tena mpahazo ny zaza tsy ampy taona reheto amin'ny faritra Boeny. Manaraka azy ny tsy firarahina ataon'ny ray aman-dreny sy ny mpampiasa ary ny herisetra ara-batana sy ara-tsaina. Nanomboka ny volana Janoary ka hatramin'ny volana Aprily 2024 dia natratra 170 ireo ankizy niarana herisetra niraisina an-tanana tato anatin'ny faritra Boeny ka 720 amin'izy ireo ny vehivavy.
dia raha jerena zany dia 1 amby 100 ny herisetra ara-pahananana, 30 kosa ny herisetra ara-batana, 40 ny herisetra ara-tsaina ary 3 ny tsy firarahinany zaza. 2 isanjato ny commune eto amin'ny faritra Boeny dia efa manana ny tambazotra fiarovana ny ankizy ary mbola hotohizana amin'ity taona 2024 ity ny fametrahana azy ireny atao anatin'ny faritra Boeny. Napetraka ireo tambazotra fiarovana ny ankizy mba handrindrana ny asa fisorohana sy fandraisana an-tanana ny ankizy hiara-ny herisetra. Hanomboka ny 12 jona izao ny fankalazana ny ity iray volana ankizy volana jona ity ho an'ny faritra Boeny ary tsy farana raha tsy any amin'ny 20 jona 2024. Averina vakina amintsika ny filazana izay varay atao anatin'ny fampalalam-baovao amin'ity atoandro ity. Afatra avy amin'ny filohan'ny division adventiste aty Afrika. Ry près fanantenana malala fianakaviam-be eto anivon'ny fivondronam-be ny fiangonana adventiste ranomasom-be Oceane Indiane amin'ny fo mavesatra sy feno alahelo no anambarana amintsika fa ny pastora Ernirina Jasmin filohan'ny fivondronam-be na ny Union misy antsika ny ala sasatra ao amin'ny Kristy ny tolakandro ny alatsinainy 7 volana jona 2024 tao amin'ny hôpital ny Nosy La Réunion. Ny antsipreny rehetra momba ny fandevenana dia ambara amintsika manaraka eo ihany. Misaotra tsika rehetra amin'ny fifanoanana ambavaka indrindra ho an'ny fianakaviana izay ny tompa-aoriana. 5 jona 2024 5 jona 2024 feno telo taona izay no nalasany Omgi izay fans club ny Enga eto Mahajanga dia faly manasantsika rehetra hiara iombom-bavaka aminay amin'ny lamesa fahatsiarovana an'izany fa telo taona nalasany Rabesek Guillaume na i Omgi izany izay tanterana ao amin'ny ekara fomasin'i Jesoa Tsaramandroso amin'ny alarobia 5 ny volana jona ho avy izao amin'ny nora sasany ariva. Manasantsika rehetra ihany koa izay maniry hiditra ao amin'izany fans club izany. Misaotra anao sady namaly ny antsonay. Misaotra tompoko. Filazana avy eo anivon'ny orinasa Jirama Malagasy. Fialantsiny. Ny Jirama dia maneho etona fialantsiny amintsika mpanjifa noho ny fatapan'ny herinaratra amin'ny fokontany Belinta Grand Pavois. Nanomboka ny 7 volana jona teo ka hatramin'izao. Ny olana dia mety ho vaovà ao anatin'ny fotoana fohy satria efa eo ampitadiavana vahaolana ny tompon'andraikitra rehetra eo anivon'ny orinasa Jirama amin'izao fotoana izao. Varantsika ihany koa ny filazana izay vonona ao ambadika ao. Filazana manjo ho amin'ny finoana ny fitsanganana maty amin'ny alahelo lehibe no ilazana amin'ireo tapaka sy namana rehetra hafana fa nodimandry tany amin'ny Nosy La Réunion ny pasteur Ernirina Jasmin filohan'ny fiangonana adventiste ato amin'ny ranomasom-be Indiane. Ny manao filazana dia ny vadiny Ernirina Margerie, ny zanany Ernirina Uriel, Ernirina Yasmina, ny prêtre-po aminy Hermanitra Lila, Hermam Jania, Ranaivo Manuel Miriam Voahirana, Hermalala Melkizadek, Ertina Solomon, Erniana Tiasolofimanga Nataty. Ny fandaram-potoana dia ampafantarina eto ihany miankina amin'ny fahatongavan'ny razana itan'ny razana. Fitsaboana 2024 médecine traditionnelle malagasy eto Mahajanga miaraka amin'ny Dr Vincent, praticien de Madagascar, mpikambana ao amin'ny ANTM mitsabo ireo aretina mitaiza ela amin'ny alalan'ny zava-maniry sy ny massage na otra, mampiasa ilay appareil spécial izay mahasitrana aretina maro. Ny toerana ahitana ny médecine traditionnelle dia ao Tsaramandroso ambany avaratry ny lycée privé Lovasoa. Mitohy hatramin'ny faran'ny taona 2024 tsy tapaka ny fitsaboana. Mariana fa mivarotra ilay baume masay izay manasitrana ny mangotsongotsika amin'ny vanitaolana, ozatra, sinusite, vavony, sery, rhumatisme, aretinify, fery sy ny sisa.
tena aingam-piasa io bommasay io rehefa ahositra manify amin'ny faritra Marary ao anatin'ny 3 na 4 minitra. Alohany ansorana ny bommasay dia sasao amin'ny rano matimaty ny faritra Marary fa hosorana manifinify izay. Ho hitanao koa ny fahombiazan'izany bommasay izany izay efa nampiasain'ny olona maro nandritra ny 10 taona anoany. Point de vente ny bommasay dia ao tsara mandroso ambany avaratry ny lycée privé Lovasoa ihany. Nisokatra ny maraina amin'ny 9 ora ka hatramin'ny 12 ora ary hariva amin'ny 2 ora ka hatramin'ny 10 ora. Azonao antsona ny 032 74 081 27 033 68 092 14 034 65 635 13 mandray Marary isanandro. Amina alahelo lehibe no ilazana ny namana sy tapaka avana fa ny ava-malalanay raha zafin-dravao Suzanne dia natsondray odiany aminy ny 4 volana Jona ataona 2024 tamin'ny 3 ora sasany maraina. Hoy ny zanany raha zafi-malala Joséphine sy ny zanany raha kotondray ny Samuel Son sy ny vady aman-janany ny zafiny sy fianakaviana iray manontolo. Ny razana dia hiareta tory ao amin'ny tranony zanany ao Ambalavola secteur 5 ao anaty lakoron'ny Maman Coco ambanin'ny bara W taloha anioalina ka hoentina ny tanindrazany amin'ny Tiavato tsinjony ambositra raha pito tolakandro ialana tsindro izay tsy tratrantso noho ny afenondrano be loatra. Hotoy izay tsakatrano ny fotoana atao anatin'ny fampahalalam-baovao amin'ity atoandro ity. Nisy ny fionana teo amin'ny filohan'ny Repoblika Malagasy Andry Rajoelina sy ireo Malagasy monina sy miasa any Frantsa indrindra fa ny ao Eropa na ilay antsoina hoe diaspora Malagasy any ivelany. Nandritra ity fionana ity dia misy ny tatitra nataon'ny filohan'ny Repoblika ho an'ireo Malagasy any ivelany ireo. Hoarantsika ny fanampanjavana iarana amin'ny Willy Ranomenjanary. Nanao tatitra tamin'ny diaspora Malagasy ny filohan'ny Repoblika ny Madagasikara Andry Nirina Rajoelina. Atao Frantsa no nanaovana ny fionana. Tonga tao avokoa ny ankamaroany ireo diaspora Malagasy mipetraka ao Frantsa sy ao Eropa. Nanao tatitra ny zavabita nandritra ny zatoandro ny filohan'ny Repoblika ny Madagasikara ary niresaka manokana mikasika ny fampandrosoana ny Madagasikara ary ny fifanarahana sy ny fitsidihana ofisialy natao tao la France. Mivolaza fa ny olona izay mitaky an'ireo dia tsy petraka ela eo amin'ny toerana izay hitatana ny firenena. Fa za kosa ny tena anareo mivavaka ary nanao voady nanao vœu ozy izao hoe rehefa tonga eo amin'ny fitondrana na inona mitranga na inona midona za tsy maintsy mijoro ary tsy maintsy averiko any Malagasy miraikitra amin'ny Malagasy any Malagasy ary averina amin'ny Malagasy ny fomba hitatanana sy hijerevana ny hitatanana zany ilvepar zany mahatonga ana amin'izao. Nambara ny filohan'ny Repoblika ny Madagasikara ihany koa fa anisan'ny atrika ny fetim-pirenena Malagasy ny filohan'ny Rwanda Paul Kagame. Efa nisy ihany koa ny fifampiresahana ho an'ny rotonta amin'ny fampandrosoana ny Madagasikara. Mifanoratra zay sy Paul Kagame. Monsieur le Président, vous êtes un jeune leader. Je veux vous aider et je sens que vous allez réussir. Monsieur le Président, nenewats parole famille marquine dans zavatra retraretran. Vonazo vovoa tamarain fa ni président Paul Kagame nous invité d'honneur à Tsikia en fête nationale à Madagascar. Nanome toky ihany koa ny filohan'ny Repoblika ny Madagasikara ho an'ireo Malagasy mipetraka any ivelany ny mba hanatanteran'izy ireo ny fifidianana amin'ny fifidianana filoham-pirenena ho avy izao. Le resaka fafana mifidy teo zao ny zavatra ho ataontsika io alefa tsikelikely fa zao amin'ny toerana zay misy ny ambassade misy ny consulat atsika zany dia afaka 10 taona mila fametana antsika fa ifidy daoly ianareo Malagasy aty ivelany mba ahafahanareo maneho ny hevitrareo
indrindra amin'ny fividianana filoha-pirenena dia mba hahafantarantsika mba misy an'izay zavadray a tokony ho atao any arina kely any ngamba ny mety tokony mba anana député koa représentant ny diaspora zavatra afaka atao koa zany a mba hitondra teny ny diaspora. Tafiditra amin'ny antondiany filohan'ny Repoblika ny Madagasikara any ivelan'ny Madagasikara ny fiaonana amireto malagasy mila ravinahitra any ivelany ny tanjona ao anatin'izany adia ny fampandrosoana ny Madagasikara. Izay ny amin'iny fanomezantsika ny fotoana ho arantsika ny vaovao avy eo ny vony fiangonana vaon'ny oloko eto Mahajanga. Manolotra ny araba ho antsika rehetra ampanaraka nyity invité plateau ity manonona sy ny fahasoavan'ny tompo ho aminao izany. Tonga indray ny fotoana izay ifanentanantsika moa eto amin'ity toerana ity makasika n'ilay fotoana ngeza be rahampitso alarobia amin'ny 12 Roatandro andro tsy fiasana izy io dia izay indrindra no anararotana zany manentana anao sy manasa anao ao anatin'ity fivoriam-bavaka ngeza be mitondra aloha hevitra hoe miakatra ho amin'ny tsara indrindra. Anisan'ny ngeza be ny fotoana izay natokana indrindra ho anao kristianina ho anao ihany koa izay mbola tsy mivavaka mihitsy azy na manana ny tomponoana misy anao dia hoy izay hoe ity ny fotoana tsara indrindra ho anao iresantsika makasika ny amin'ny atao hoe miakatra ho amin'ny tsara indrindra. Mety tao anatina ady sarotra ianao na ihany koa hoe fahoriana lalina vokatry ny tranga misy mety tratran'ny aretina ianao aretina tsy sitrapanafody na ihany koa mety ho sitrapanafody le izy fa ny vola hoentina mitsabo ale izy ny tsy misy mety ho sahira-kevitra ianao anatin'izay na mikorotana ny tokantranonao ary efa eo andalam-pisarahana tsisy filaminana mihitsy dia hoy hoe mety ho anao indrindra ity fotoana ity raha navavaka délivrance ngeza be izy io anamotsamotsana atsika anapote atsika ary anongotatsika ifotony reo karazana herin'ny fanaraty zay nampitotongana ny fiainanao napidina ny fiainanao ary natonga ny fiainanao ohatrany hoe tsy nandeha tamin'izay lona ary zay ry havana no antony ity fotoana ity hoe miakatra ho amin'ny tsara indrindra ity na efa mety aza ny fiainanao na ihany koa hoe maro ny fahasoavan'Andriamanitra efa nitoboka teo aminao dia mbola mahita Andriamanitra hoe misy toerana tsara indrindra zay tian'Andriamanitra hitondrananao ka izay no ifanentanantsika satria ny fotoana eto manapetra fa dia manentana zany hoe tongava fa asoanao ity fotoana ity ny toerana tsy miova eny amin'ny trano fihavaana vahoan'ny oloko exa ofimata pasika Mahajanga be ambadiky ny orinasa Komama watoranao ny lalana omenanao ny taridalana mazava tsara ara-baiboly ampianatra anao makasika ny amin'ny atao hoe ahoana ny atonga ny fiainan'ny olona anankiray hiakatra ho any amin'ny tsara indrindra inona ny tokony ataon'ny olona zava-dehibe izy io tadidio fa tsisy fiainana miakatrakatra ho azy ho any amin'ny tsara indrindra izany ratsy mandray fanambarana na mandray teny avy amin'Andriamanitra rehefa votsitra ny teny avy amin'Andriamanitra ka azonao ny tokony atao dia tadidio tsara fa tsy azo ninina hotazomina tsisy nizaniza ihany koa afaka hiazonanao zava-dehibe zany ny fanatrehantsika nyity fotoana ity amin'ny fotoana alarobia zany hoe rahampitso alarobia amin'ny 12 Roatandro dia manentana anao sy manasa anao hoe tongava fa hasoantsika mianakavy ny fotoana ny asabotsy sy ny alady ihany koa dia fotoana ngeza be zay iresantsika indray makasika ny amin'ny vanim-potoana na vaninandro ny Pentecoste ngeza be koa ny fotoanantsika amin'io manomboka amin'ny 7 ora maraina ny asabotsy dia mitondra loha hevitra hoe fanalahidy ny famatsiana tsy mitsahatra manomboka amin'ity asabotsy ity zany izay seminaire ny fanalahidy ny famatsiana tsy mitsahatra izay mitoy ny alahady sady ao anatin'ny vaninandro ny Pentecoste tika ny resahana aminao ny makasika an'izany atao hoe fiasan'Andriamanitra amin'ny kery zany rehefa tonga eo amin'ny olona anankiray izay fanahan'Andriamanitra hoe ohatry ny ahoana ny fisioany ohatry ny ahoana ny fitrangany mitondra inona eo amin'ny fiainan'ny olona zava-dehibe ny fahalalantsika an'izany ho anao efa niady mafo ho anao efa niezaka ho anao efa nanao ny ainao tsy ho zavatra mba hampandeha ny fiainanao dia hoy hoe ity misy fotoana anankitelo ngeza be anasako anao hoe tongava amin'ny 7 ora maraina dia efa misy ny fotoam-bavaka ny alarobia rahampitso alarobia zany amin'ny 7 ora maraina dia efa misy ny fitolomanam-bavaka eo anatrehan'Andriamanitra tonga ny amin'ny 12 Roatandro miditsika ao anatin'ity seminaire miakatra ho amin'ny tsara indrindra ity ny sabotsy fanalahidy ny famatsiana tsy mitsahatra mitoy ny alady ao anatin'ny vaninandro ny Pentecoste izao zava-dehibe tokoa ny fahatongavanao
ngeza be fotoanantsika mianakavy fa hoe hoe mifampilaza hoanao ankonana fianakaviana hoanao zay teny efa leo tanteraka mihitsy an'ity fantrana leo tanteraka mihitsy an'izany hoe trosan'olona misavovona tsy hitanao zay anaovana leo tanteraka an'ireo karazana fijaliana ianao dia hoy hoe manolo hevitra anao Andriamanitra manome anao nitaridalana Andriamanitra ary tonga ity ny fotoana zay ahafahanao mandray fanapahan-kevitra tsara hoanao mahita an'izao fanentanana izao tsy kisendrasendra zao fa efa programa an'Andriamanitra atriny ela satria mety mbola nisalasala ianao hatramin'izay mety mbola niady hevitra koa azy ianao hatramin'izay dia ahoana andeha ave ohatrany ahoana fiainako ohatran'izao fa hoy hoe ity ny tsara indrindra ho anao ngeza be ny fotoanantsika mianakavy alarobia amin'ny 7 roa maraina sy ny amin'ny 12 roa atoandro ny amin'ny 7 roa maraina dia hoe amin'ny merary mifaingananao Andriamanitra andro tsy fiasana izy io afaka tonga ianao na izy ianao na iza na vaiza ianao na vaiza ny amin'ny 12 roa atoandro ny alarobia dia mitondra loha hevitra hoe miakatra ho amin'ny tsara indrindra koavana be ny fotoana ny sabotsy sy ny alahady dia mitondra loha hevitra hoe famatsiana fanalahidy mifamatsiana tsy mitsahatra ngeza be daholo zay fotoana izay ka dia asaina ianao samy fampilaza tongava asoanao ny fotoanantsika mianakavy eny amin'ny trano fihavana vahoany olo koa exa ofimada pasika majanga be ambadiky ny orinasa komama samy io tahin'Andriamanitra veloma tompoko izay ny amin'iny fa nifarana omaly kosa ny lalao baolina kitra izay tafiditra ao anatin'ny tournoi Ramadan karakarahanyireo jeunes musulmans tsara ramazava tany ampiandohana dia tafiakatra hatrany amin'ny 27 ireo ekipa nandray anjara tamin'ity fifaninanana ity hoarantsika ny fanampanjavana iarana amin'ny Anise Rasmandimby. Ny ekipa ny FC Paris no nibata ny amboara lehibe avy amin'ny Fédération Jeunes Musulmans tsara ramazava eto Mahajanga nandritra ny famaranana ny lalao baolina kitra tournoi ny Ramadan izay nokarakaraina izy ireo ny alatsinainy alina fahatelo ny volana jona no namaranana ny lalao baolina kitra io teto amin'ny Avenue de Comores akaiky ny Madresa Al Muntazar. Ity lalao famaranana teo amin'ny tournoi ny Ramadan ity fionana teo amin'ny FC Paris sy FC Cairo. Betsaka ireo olona tonga nanotrona n'izany etsika lalao baolina kitra izany nandritra ny fotoana io na ny mpino silamo izany na ny olon-kafa. Le tanjonanay moa mba hisiany firalahiana ara-pinoana satria hitanareo zany atsika zao ty tsy afaka ivorivory raha vao tsy misy zavatra événement ohatran'ity zany atsika tsy afaka ivory dia zany mifakahitanay hoe ity jiaby ma le raha lay mpino silamo dia amin'io koa zany ahafahantsika misotona ireo namatsika izay tsy tokony andeha ikosoaly dia lasa mikosoaly koa izy satria lasa tiany mihitsy zany misy finiavana izy hoe aza ikosoaly amin'ny taonao avy koa zany mbo isoma baoly koa. Isan-taona no anaovana ny ity lalao baolina kitra tournoi ny Ramadan ity eto amin'ny Avenue de Comores trano no anatanterahana azy eo ampovoan-dalana isaky ny alina no anaovana ny lalao io hatramin'ny andohany Ramadan teo 27 ny isan'ny ekipa nandray anjara tany ampiandohana. Ny Fédération Jeunes Musulmans tsara ramazava no mpikarak ny etsika. Ke manara remerciement zany zay Jeunes Musulmans tsara ramazava inshallah amin'ny taona ho avy io tsika jiaby miaraka manao azy koa eto atsika miaraka manao azy atsika koa miaraka mamarana azy. Merci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Misotra ny Fédération zay tatana taloha reny tsy hoe tsy nety nataonareo fa vao may nataonay tsaratsara an'le teo zany tamin'ity taona ty dia match tsika nandroany ty zany Paris contre FC Cairo. Io zany ro match final tsika niany. Misy koa na vétéran koa zany eo hitatsika eto jiaby dia misy match de gala koa zany eo ary misy match nantsaiky. Dia eto zany zay zany maneho fisaorana ianareo ray aman-dreny zay nanampy anay, ianareo ray aman-dreny nanampy anay arakevitra, ianareo ray aman-dreny nanampy anay ara-bola, ianareo ray aman-dreny nanampy anay ara-tanana na arakevitra na ianareo ray aman-dreny manakaja izay tarian'ny préfet ny Majunga zany satria nanomenay autorisation. Dia misaotra atsika pony Mahajanga indrindra moa isika pony fokotany vahoaka ny laboratoire sy ambovalana izay tonga nanotrina ity famaranana ny tournoi Ramadany izay fatao isan-taona ity. Amarana azy moa izahay amin'izao fotoana izao dia eto zay maneho fisaorana ireo rehetrarehetra izay nanampy anay. Nisy any koa teto ny fanlorana ny mari-pakasitrahana ho an'ireo nanoana sy niara-niasa tamin'ny fédération izay nikarakara nyity tournoi ny Ramadany ity. Nozaraina nandritry ny lalao famaranana izany mari-pakasitrahana izany. Andiany fahaenina izao lalao baolina kitra izao ho iatrany ny fanazavany tompona andraikitra. Tany manamarika fa nisy any koa ny lalao baskety
tournoi ny ramadany ankoatra ny ty resaka baolina kitra ity famverina vakina amintsika ny filazana zay voray teto amin'ny RTN afatra avy amin'ny filohan'ny division adventiste ty Afrique ry prefanantenana malala fianakavimbe eto anivo ny fivondronambe ny fiangonana adventiste ranomasombe Oceane Indiane amin'ny fomavesatra sy fenolahelo no anambarana amintsika fa ny pastora Hernirina Jasmin filohan'ny fivondronambe Union misy atsika dia ny ala sasatra ao amin'ny Kristy ny tolakandro ny alatsinainy fatelo ny volana jona 2024 tao amin'ny hôpitaly nosy La Réunion ny antsipriany rehetra momba ny fandevenana dia ambara amintsika manaraka eo ihany misaotra antsika rehetra amin'ny fifanoanana ambavaka indrindra ho an'ny fianakaviana izay ny dompaorina filazana manaraka fadimy volana jona 2024 fadimy ny volana jona 2024 feno telo taona izay ny nalasany Omgi izay fans club ny Enga eto Mahajanga dia faly manasa antsika rehetra hiara iombom-bavaka aminay amin'ny lamesa fahatsiarovana nyzany fa telo taona nalasany Rabeseky Guillaume na i Omgi izany izay atao ao amin'ny ekara fomasin'i Jesoa Tsaramandroso amin'ny alarobia fadimy ny volana jona amin'ny nora sasany ariva manasa antsika rehetra ihany koa izay maniry hiditra ao amin'izany fans club izany misaotra nareo sady namaly ny antsonay misaotra tompoko filazana avy eo anivon'ny orinasa Jirama eto Mahajanga annonce. La Jirama informe ses abonnés que suite à des pannes sur la ligne moyenne tension survenue la nuit du 3 juin 2019, l'électricité sera coupée dans certains quartiers de Bélinte et Grand Pavois. Les travaux de réparation sont en cours et l'électricité pourrait être rétablie d'ici quelques heures. La Jirama remercie son aimable clientèle de sa compréhension. Izay ny filazana fa ho arantsika kosa ny vaovao misongadina eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. N'est pas brisé. L'APS appelle à manifester pacifiquement, ajoutant avoir monté une équipe. Olona misa telopolo farafakely namoiny ainy ary 200 hafa naratra mafy. Vokatry ny fifandonana nisy tamin'ireo mpanao fihetsiketsehany sy ny tafika tany amin'ny tanàna ny Soudan ny andro ny latsinainy lasa teo. Raha ny fantatra, nampiasa hery tanteraka ireto mpitandro filaminana Soudanais ireto ary nisy mihitsy nitifitra tamin'ny bala tena izy. Erisetra tanteraka ny fandraisan'ireo vahoaka Soudanais ny zavaniseho satria tsy nijanona teny andalambe ihany ny fitifirana fa tonga hatrany amin'ny tokantrano vitsivitsy teo amin'ny manodidina. Isan'ny takeny reto vahoaka Soudanais reto ny fitsinjaram-pahefana tena izy tokony ho isy mandritra ny fitondrana tetezamita any an-toerana fa tsy janona amin'ny fitondrana miaramila trano. Les militaires sont allés plus loin. Ils ont encerclé des cliniques, empêchant certaines ambulances de déposer des blessés. Certains Abdelkader Ben Salah de convoquer à nouveau le corps électoral. Naomby ny fihetsiketsehana nataon'ireo vahoaka algérienne tamin'ny fangatana ny fanemorana ny fifidiana filopirenena saika tao any an-toerana ny daty ny faefatra ny volana jolay ho avy izao. Hatreto arak'izany nahemotra amin'ny daty mbola tsy fantatra ny fifidiana filopirenena any Algérie. Hatramin'ny fotoana nametra-pialana ny filoha teo aloha Abdelaziz Bouteflika dia ny filankevim-pitantanana no mitondra vonjimaika any an-toerana izay ahitana ireo hery politika maro samihafa miaraka amin'ny miaramila. Ny filohan'ny filankevim-pitantanana ao Algérie dia mbola ampiantso ireo hery velona rehetra sy ny miaramila afana mijery vahaolana irisona amin'ny fifidiana filopirenena. Raha ny zava-misy arak'izany mitoy ny mandat ho an'ny mpitondra mpisolo-toerana. On est là aujourd'hui puisque les élections présidentielles ont été reportées et que le mandat du président par intérim Abdelkader Warantsika ny toy ny filazana izay efa vonina ao amin'ny teknisiana.
filazana manjo ho amin'ny finoana ny fitsanganana maty amin'ny alahelo lehibe no ilazana amin'ireo tapaka sy namana rehetra hafana fa nodimandry tany amin'ny Nosy la Réunion ny pasteur Ernirina Jasmin filohan'ny fiangonana adventiste ato amin'ny ranomasimbe indiana. Ny manao filazana dia ny vadiny Ernirina Margerie, ny zanany Ernirina Uriel, Ernirina Yasmina, ny prêtre-po aminy Herman Jalila, Herman Jania, Ranaivo Manuel Miriam Voahirana, Hermalala Melkizadek, Ertina Solomon, Erniana Tiaslofimanga Nadadi. Ny fandaram-potoana dia ampafantarina eto ihany miankina amin'ny fahatongavan'ny razana itan'ny razana. Fitsaboana 2024 médecine traditionnelle malagasy eto Mahajanga miaraka amin'ny Dr Vincent, tradipraticien de Madagascar, mpikambana ao amin'ny ANTM mitsabo ireo aretina mitaiza ela amin'ny alalan'ny zava-maniry sy ny massage na otra, mampiasa ilay appareil spécial izay mahasitrana aretina maro. Ny toerana ahitana ny médecine traditionnelle dia ao Tsaramandoso ambany avaratry ny lycée privé Lovasoa. Mitohy hatramin'ny faran'ny taona 2024 tsy tapaka ny fitsaboana. Mariana fa mivarotra ilay baume masay izay manasitrana ny mangotsongotsika amin'ny vanitaolana, ozatra, sinusite, vavony, sery, rhumatisme, aretinify, fery sy ny sisa. Tena aingam-piasa io baume masay io rehefa ahositra manify amin'ny faritra Marary ao anatin'ny 3 na 4 minitra. Alohany ansorana ny baume masay dia sasao amin'ny rano matimaty ny faritra Marary fa hosorana manifinify izay. Ho hitanao koa ny fahombiazan'izany baume masay izany izay efa nampiasain'ny olona maro nandritra ny 10 taona anoany. Point de vente ny baume masay dia ao Tsaramandoso ambany avaratry ny lycée privé Lovasoa ihany. Misokatra ny maraina amin'ny 9 ora ka hatramin'ny 12 ora ary hariva amin'ny 2 ora ka hatramin'ny 10 ora. Azonao antsona ny 032 74 081 27, 033 68 092 14, 034 65 635 13. Mandray Marary isanandro. Amin'ny alahelo lehibe no ilazana ny namana sy tapaka avana fa ny ava-malalanay raha zafin-dravao Suzanne dia natsondray odiany aminy ny 4 volana Jona ataona 2024 tamin'ny 3 ora sasany maraina. Hoy ny zanany raha zafi-malala Joséphine sy ny zanany, raha kotondray ny Samuel Son sy ny vady aman-janany, ny zafiny sy fianakaviana ray manontolo. Ny razana dia Areta Tory ao amin'ny tranony zanany ao Ambalavola secteur 5 ao anaty lakoron'ny Maman Coco ambanin'ny bara W taloha anioal ka hoentina ny tanindrazany amin'ny Tiavato tsinjo ny ambositra raha pito tolakandro ialana tsindro izay tsy tratrantso noho ny afenondrano be loatra. Tapitra ny fotoana ny fampalalam-baovaontsika tamin'ity andro ny talata 4 volana Jona taona 2024 ka sitranantsika rehetra nanjoy hatramin'ny farany ny fotoana teto amin'ny radio telenakay mametraka ny veloma amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko. Navra Nabesanov Haïko, V-Top DJ célébré 8e anniversaire. Réveillon Pentecôte avec l'artiste Lionel en live. Samedi 8 juin 2019, à la promenade au bord de la mer. Au programme, première partie, Urjam Mascato Bojo. Deuxième partie, Lionel en live et Rabaraba Morceau Vovonek Talua. Qui est souvent foyé comme la velo ambiance mer comme Lionel dit, Sarah Luota. Troisième partie, 100% ambiance discothèque, jusqu'à Marandrai, qui est Coronao Sambian Funiani. Au platine, DJ Eloi, DJ Ray William, DJ Doki, DJ Lion, invité spécial DJ Yann, Tamatav, qui est Samia Mahamoud au programme Dien Bonheur. Faré sa jamne réveillon Pentecôte samedi le 8 juin 2019 à la promenade au bord de la mer. Niara Kamni Lionel en live à partir de 21h, 6 000 jusqu'à Marandrai. Pafa 6 000 lariari. Partenaire Orange, double clic, boisson Morabé, sécurité assurée. Anniversaire avec Top DJ You Match UI. V-Top DJ manolotra ho anao réveillon Pentecôte miaraka amin'ny Lion Hill en live. Cours CPE nanolotra ho anao teo